Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Salama tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama Ry tompoko. vahoaka malagasy tsy vaky volo, tonga ty ny Clash Info fa 37. Misaotra anareo teo foana e, amin'ny fo manontolo, na tsika tandrenivohitra, tsika tambanivolo. Etsy ary nareo hitamberena kely, fa ny razambe taloha tsy nisy dadabe noely. Ny kolontsaina any ivelany, zay moa no tena miely, fa misy ilana azy ny vahona, na mamy aza ny tantely. Salanitra e, ry vahoaka mpinam-bary, mino ny razambe, mino an'i Zanahary. Miaina tsy mifandao, mifety tsy mifanary, indraindray mba samy saka, de indraindray mba samy kary. Ka de ano ary ny vary, ny kibo anao ze daniny, kilalao etsy ankilany, akanjo vaovao etsy andaniny. Samy hanao ze tiany aloha fa za mifampila vaniny, de fepero any ze hohanina, samy handevina an'ze laniny. Ny revy moa tsy indramina, samy tompony tsika, anao mimi hatramin'ny tôtô fa mila tôlam-pifika. Rehefa diso trop de hôpitaly manifika, na vavony ohatry ny sô aza raha feno tsisy fika. Mandray anjara daholo, manaraka ny any am-paosy, tsika mahazo cadeau ny tsingerin-taonan'i Jesosy. Zay tokoa moa zany ty le fety ankalazaina, fety kristianina io aloha tsara lazaina. Ka sao adinodino, zahay eto Ampatsiana tsy nahita kintana ohatry ny mpiandry teny an-tsaha. Be ny olo-malaza fa nahomby ny anao, hopitaly ny an'ny zaza fa tran'omby ny anao. Misy mitady hisara-bazana, mampihomby ny anao, inonay ny razana fa tomby ny anao. Raha iny ara mitazana, mibanjina ny lanitra, mandia tany ngazana fa mino an'Andriamanitra. Ka zao nefa zavariana mijery any ambony, dia ny eo ambany masonao mitady tsy hitanao tsony. Sao ny akanjo sy ny kaly sy ny revy mahavariana, mba izarao fitiavana ireo fianakaviana. Aza misy adino na ray aza, aza mba miangatra, mbola tsy niova, mbola vato foana ze mitambatra. Mifalia ry velon'aina, ny maty aza manangatra, salama tompoko, de manaova fety sambatra. Yo! De rehefa avy namangy le mpamonjy ary de ndao hiatrika fifidianana loholona vaovao, re grands électeurs, fa tsy izao sy ianao no hilalao ampiady ny sovaliny ao. Ny propagande efa nanomboka tamin'ny 8 décembre, be ny palitao efa nisoratra hoe à vendre. Ny fifidianana de 29 décembre, les 42 sénateurs se font attendre. Hatramin'izao tsy mazava tsara ny sary, fa tena mifangaro zao ny akotry sy ny vary, satria misy olona na efa tsy antokony ary de hoe iarahako ihany fôtry ny bebe ariary. Matoko ny fahaleovantenan'ny CENI, ampangarahara an'ity raharaha ty, f'efa hatramin'ny coup d'état teto no tsisy sénateur, de mahaiza miara-miasa e, alalao ny saina tery. Mampalahelo loatra ty, fa misy inona le mba mpihantaanta sy mba fihimpihinina, fa de le zaza tsy manan-tsiny no mizaka ny haratsiany resaka kidnapping. Hita faty tsy lavitra ny trano fonenany, Tamatave, zazavavy kely 14 taona. Toa hita fa nampijaliana ny tenany, ny ekipanay moa de maneho ny fiaraha-misaona. Raha ny fantatra de mpanao bizina azo sarobidy no voalaza fa rain'ireto ankizy. Ny mpanao kidnapping dia tsy namapirizy, fa hoe 3 millions d'euros vao avotsitra izy. Tsy nanana izany vola izany ray aman-dreniny, asa raha nafangaron'ireto mpankakeriny, ka de mpanao bois de rose ny fiheverany, ka vatany efa mangatsiaka maty vao naveriny. Noho le bois de rose ve zao zava-mitranga izao le tovolahy? Fohanina feno arina fa akaiky vodivolanina, ninana ihany tsika fa tsy nahalany, amin'ny sisa izy ampinanina tsika tsy kivy zany. Ndao hisento kely aloha fa le debako milomanina rehefa avy eo. Telma, miaraka aminao mandritra ny fiainanao. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. L'association I Love Tuléar, Tuléar tiako ka ampiako. Association des Amis de Tuléar sur Facebook pour le développement de la ville vous présente Tuléar Swag Party. Un grand bal des jeunes du Nouvel An 2016 aura lieu le vendredi 1er janvier à partir de 14h au Zaza Club sur le bord de mer à Tuléar. Il y aura la prestation en live de Bolo, du Clash Info de TV+, Salama tompoko. De Pelamar, Copicolé, de Joseph, Copicolé et Indy, le lauréat national du CNCF, le concours national de la chanson française organisé par l'Alliance française de Madagascar. Sans oublier les artistes qui seront en vacances à Tuléar pendant les fêtes. Aza mokamoka makatira mora tezitra fa mandeha mifantsy rehefa miainga ny adihevitra. Adihevitra ohatry le tamindray mandeha iny ihany toy an'le vondrom-paritra tsinjara-pahefana. Misy ny atao hoe parlemanta ao anaty fanjakana, reo ny solotenam-bahoaka, solotena ndray tanàna. Ny parlemanta raha zarainy efitra roa de zay ny antsoina hoe bicamérisme. Ny efitra iva de ny antenimieram-pirenena izay solony Monsieur Saïda Teny. Ny efitra avo de ny antenimieran-doholona de isany Erika sady vavany mivolony raikitra ary ty toany efitra reo. Afaka miara-misy ve reo efitra roa reo? Ny antenimieram-pirenena efa eo ary ny antenimieran-doholona asio feo. Reo antenimiera roa reo de samy mifidy lalàna anombana anareo tetikasam-panjakana anara-maso so tsy masaka ny gouvernemanta iverena ny andrahona raha mbola evernomanta. Député mitondra ny tenin'ny vahoaka de sokafy ara ny vava ohatranareo rehefa manoaka. Ny loholona kosa hitondra ny teny faritra mba hitovy lenta fanjakana tsara rafitra. Zay le vondrom-paritra itsinjarana fahefana de ireo loholona nitondra izany. Aty ny maso soveriany barara io ihany ny loholona ny tena tsy ampandringa ny fanjakana. Dramatika be ndry zany a, misaotra Erika. Anjarako amin'izay zao zany mba manerika. Fantatro nareo VPI fa efa te hitolona, fa raha za tsisy ilako zay antenimieran-doholona, satria ma chérie niteny anao teo antenimiera roa mitovy ny asan'ireo momba ny resaka lalàna tetikasam-panjakana karazany tsy aleo ho any anankiray dakana azo tsy asiana loholona zay le monocamérisme sady mahomby any amin'ireo firenena isa ohatran'ny Burkina Faso, Hongrie, Cap Vert. Tsy mila loholona izy hoe ampandeny sera. Teneniko anao Monsieur Saïda, sokafy ny sofinao fa sao de mitetsina mangidy. Fireo firenena isandreo zay matanjaka indrindra manana antenimieran-doholona tena mandrindra. Reo ny miantoka ny demokrasia sa hoe faritra de resaka géographie fa misy olona vonona iasao lery dora hiarakara lehilahy sa omena zipondry antenimieran-doholona course de maka ny andraikitra lehibe satria raha sendra sanatria tsisy ny filoham-pirenena de ny filohan'ny Sénat no atao misolo azy tena. Ny resaka filoham-pirenena ihany ianao mademoiselle, fa izy mantsy manonona ny ray apatelo ny loholona ka tsy zay manaiky makatelina ny ataony any ve ny tondrony fa ny ambiny tavela veloma. Faites attention, tsy ny seza no important fa ny vahoaka ny patron sady mampandany vola zany fa ajanony ihany manavesatra ny teti-bolam-panjakana. Mademoiselle, tsy aleo vekiny vola mba tsitsina andresena fahantrana sa ve ihany famatsiana ohatrany any Sénégal zao naomby sovarina ty fahantrany ty oa tena mila sovalina. Hitanareo amin'izany fa samy mafoaka hevitra anao pedina tsisy herisetra mivoaka mitandrina ihany koa fa solotenam-bahoaka ny fanararaotam-pahefana re mbahoaka hoy aho hoe fiara-miasa ihany ny tafa isaorana ny EP na ny mesy papa antenimieram-pirenena antenimieran-doholona samy manana ny antro azy ka mahaiza miara-monina. Na te hanampy anay e, efa kopela toka iantso anay e, efa zingindry Dadabe Noely aza efa kope anao Noely eny amin'ny telma sope. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao. Misaotra tompoko. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko.